eto dia manentana mihitsy matotsika mankalaza azy tsy hoanina akory na samborona dia ompiana faharovana amin'ny tontolo iainana misy azy reo biby reo ao anatin'le festival zany dia misy aloha tonga dia tena anketo misy mbola voaka amintsika ihany moa zany hoe inabona atao mandritra an'ireo 10 andro 9 andro reo misy filarina défilé ataon'ny ankizy madinika misy conférence débat misy compétition interscolaire satria araka amintsika amin'ity koa ministère amin'ny fanabeazana ministère amponina ministère ny tontolo iainana misy zany karazana hetsika misy fifaninanana ary amin'ny tiany vaky azy misy koa festival zany hoe misy isaky ny sabotsy misy compétition ana danse ana vaky atao Antaninarenina zany hoe tsy Antananarivianina kalaza azy fa Madagasikara ray manontolo no ankalaza ty ary tsy Madagasikara ihany fa reo zao tontolo izao reo ka misy vaky ny any avelany efa mahafantatra ny hetsika ataontsika ty zany hoe misy karazana lanonana bebe flaharana exposition misy varotra fampisehoana misy maro zany ka isaky ny faritra rehetra zany ny MNP zao mikarakara ny azy izy any amin'ny toerana misy ny MNP Madagascar National Park dia ohatran'izany koa reo toerana misy ny diref reo anao ny hetsika isamparitra mety misy fifaninana moraingy mety misy marathon be dia be zany le hetsika fa ny ainany mateza fa ho hitanareo ihany zany reo hetsika reo ataontsika reo ny Madagascar National Park mahafantatra tsara mihitsy ny hoe ohatrinona ny vola miditra Madagasikara eo amin'ny resaka fizahantany maromaro ihany ary izay ny tenenako hoe isaky ny variky anankiray na lemurie anankiray vonoan'ny olona dia vola tapitra isan'ny ariary maromaro mivery eto amintsika ka tsika afaka mieritreritra manao an'izay calcul zay hoe rehefa maty le biby tsy tonga zany mpizahantany rehefa tsy milamy amin'ny tany tsy tonga mpizahantany fa mampidi-bola ho an'ny malagasy fotsiny reo ary afaka manatsara ny fiainany zay ny tibotsotrizy ny biby taloha lemurie dia misy trafic alefa nivelany amin'izao fotoana zao misy le consommation locale zany hoe amin'ny faritra tsy atsinanany io zao samborin'ny olona le tsitsidikely reny dia amidin'ny olona 10,000 ariary le tsitsidikely ohatran'ny voalaviny abeany zany hoe biby tsy azo hoaniny iny fa dia fitiavana fotsiny hoe lemurie no malaza ato misy karazany be mitsy mipaikady ato zany hoe fanatsarana fambolena fiompiana satria reo ny fototra am'reo ny fiainan'ny malagasy fiainan'ny malagasy dia mifototra ny fiompiana sy fambolena dia tsara ao zany aloha velitenan'ny olona fa rehefa mbola nona le olona dia tsy afaka iainao loatra izy ary zavatra normal zany ary mila fitaizana io mila éducation io mila sensibilisation io fanatsarana ny écotourisme fanatsarana ny velitena ny fanatsarana fikarohana ato anatin'ity dodolo misokajy maromaro zay paikady zay